Vaovao fanteraka kosa indray manany iverenany tsy fandriam-pahalemana any Amboasary Atsimo. Ny solombavam-bahoaka voafidy tany an-toerana Ramatoa Angèle raha nitafa tamin'ny gazety Androandry. Nambarany moa fa voatselakory izay nisy ny dahalo iray voasambotra ny zandarimarim-pirenena ary votsitra rehefa avy nandalo teny arivon'ny fitsarana. Zavatra mampalahelo zany a any Amboasary Atsimo a de tamin'ny herinandro manko zany le niteny taminareo hoe misy dahalo tratran'ireo zandarimareo a avy any Ifotaka ny kominany Fotaka ho deferena any Fort Dauphin Androany. De rehefa tonga tegna tao Lagnahary de araka an'ilay zay niteneniko teo votsa tamin'iny andro iny ihany le dahalo a de niverina any amin'ny komina nisy azy a de nanao reo zasy nanomby namono omby dimy a ary tonga de namono olona ndray satria voavidiny hono ny fitondram-panjakana eto moa zany a de tiako niteny fa misaotra an'ireo gendarmerie ireo a satria nanao ny antsy ho zavatra ireo nysambotra an'le dahalo a ary de nateriny tagna amin'ny tribunaly ny faradofay io dahalo io a fa de izy moa zay votsitra zay a ary tena azotsika jerena fa any izy any mandehandeha any a ary de noho ny aretina nahazo an'le rangaha anankiray zay nidorana tanàna mai ny tanànan'le rangaha de maty le rangaha hasorana zany am'le hoe io le dahalo nandorony tanànany zay fatratran'ny gendarme naterina agny amin'ny tribunaly a fa nivotsorana de maty le rangaha fiodignany agnaran'io rangaha io zany maty izy satria lay olona zay efa ataony hoe efa tsy hiverina fa hogadrainy agny amin'ny fitsarana mbola lasa miverina ndray de ny manaraka moa zany a am'izao fotoana itenenako zao a de mieritreritra ny hanao revanche izy am'izay olona ny homehy azy tam'le nisamborana azy ka mbola mamerina ihany aho zany a ny antsoavy amintsika lohandohan'ny mpisorona ty Antananarivo mba hijery akaiky ny resaka tsy fandriam-pahalemana agnamin'ny distrika ny Amboasary Atsimo io mba handrindra ny fomba fiasan'ireo mpitandro filaminanareo a mba hipetraka ara-dalàna fa tena tsy milamina zany ihany fa de mbola veriko moa fa misaotra anareo betsaka fa amin'ireny samborana ny dahalo ary nagnaterana azy a agny amin'ny fitsarana agny Fort Dauphin.